Regardes quoi? Rien. Mais si, tu regardes un truc là. Non. Mais si, passe-moi ton téléphone. T'as rêvé de qui? Voatabovy. Efa-taona zay no couple dia mahafinaritra isan'andro ny fiarahana. Tena tonga lafatra e. Apui hoe sambatra be ianao. Tena sambatra be mihitsy aho. Mety akatrano-tositra, mety hafanafana ny combat, sady efa rakotrizina ny andro, andao magnaraha. Rehefa en couple ialana ny zavatra tokony hampiala voly ary mety mampifamaly na io TikTok io ary. Mon mec ou ma meuf a-t-il ou a-t-elle le droit de avoir le mot de passe de tous mes réseaux sociaux? Fouiller mon téléphone. Arrêtez de vous entretuer. Aza miady ohatry ny alika. Aleo tsorina fa vao manomboka ny fiarahana tsy dia milamina satria mbola tsy ampy fahamatorana le fitiavana, mbola toxique. Tsy maintsy misy tratra manao diso dia mbola le be fikafika. Ary amin'ireny tratra manao diso ireny misy expert amina comédie mihitsy, mendrika Oscar mihoatra noho ny Leonardo DiCaprio ireny. Mahay manao victime kely mampalahelo ohatry ny akoho voam-parika. Miampy le manaratsy tena kely. Je détruis toujours tout. Zay mahatonga anah mijaly foana rehefa en couple. Tsy mendrika ny ho tiavina angamba ny tena marina e. Eo amin'izay no malahelo le olon-tiana. Ah là là, be, me dis pas ça, ça arrive. Avy eo mandeha fotoana dia manomboka kopy le ray dia tsy maintsy miova teknika kely indray. Ka zany rehefa. Ia ihany an, zany foana ny anao. Andeha hiresaka amin'ny lehilahy koa ahitanao an'izany. Te hiresaka amin'iza ianao? Aleo tonga dia misaraka fa misy lehilahy tianao mihitsy any matoa ianao miteny an'izany e. Misy, tsisy an'izany. Misy e, tonga dia tsory. Aa. Shhh. Na ny devoly ara mety miaiky fa misy matsilo saina be amin'ireny teknika ireny e. Vas-y montre-moi un peu tes derniers messages avec Jessica. Mina ny taiko. Fa ianao zany dia tsy hatoky anah mihitsy. Ça sert à quoi d'être en couple si t'as pas confiance en moi? Mais si, j'ai confiance mais. Y a pas de mais, il faut qu'on se fasse confiance. Bon bah d'accord. Tena meka enao ry zoky e. Fa matetika aloha rehefa me matotra dia me milamina. Eny e, fa misy koa le tsy miova mihitsy na dia efa antitra ary. Za zao efa 20 taona nampirafy dia ty misy lisitra na fanaratsiana tena rehefa manao diso. Ty zao ny farany tamin'izaho nampirafy tamin'ilay dekona ao am-piangonana iny. Tsy mendrika ny ho velona intsony aho fa aleo aho ho faty. Fantatro fa tsisy handevina anah nareo. Tonga dia nalahelo be kiala. Viendrana mihitsy iny. Ireny manipulation madinika ireny mahatezitra rehefa en couple. Rariny ianao raha tezitra amin'ireny fahatezerana misy dikany ireny. Fa rehefa en couple misy koa ny fahatezerana tsisy dikany. Ny vehivavy indraindray mieritreritra zavatra ao an-tsainy, misy film ao, Netflix limité. Ohatra hoe tsy namaly ialahy satria nandeha nandro, dia nenazy efa mandeha ny script ao. Hoe efa manivana sipa telo any amin'ny boite zay le likalahy iny, sady manao ballerine menamena ny roa. Misy mahavita miteny irery mihitsy. Je le déteste. Dia tezitra amin'iny neritreretiny iny izy dia midongy amin'ilay rehefa mifankahita ilaisany. J'ai beau méditer, je n'ai rien compris. Zany aloha tena ny vehivavy ny ankabetsahany ny olona manao an'izany satria raha zay manao film ato an-tsainay mety. Ilazan'le monsieur mikoty ny ankiziko eto to de ataovy deladelina fa zany eto de mamono ry zany ze. Oy lily to de reketo. Mbola mamaly any tavanjeny ty. Avela raha mafy e. Fa entre parenthèse, mahagaga anah hoa rehefa clip na film any ivelany rehefa tezitra ny vehivavy dia tsy maintsy mivoaka ny tomobile na tanàna dezaka be eh. Ah, j'ai galéré, aujourd'hui tu me demandes de me retourner. Il n'y a plus d'espoir, toi et moi c'est fini, c'est mieux comme ça. Tu avais trop soif, maintenant tu assumes, ça s'arrête là. T'as déconné, de toi je me suis décollé. Eto an-tanàna aloha tsisy hanao an'izany eh. Moi je me casse. Kambes isika bus. Raha tsy tezitra be, tsy aleo mibadraka hatrany Ivato. Aa, tero aloha dia any an-trano vao tezitra be. Za aloha amin'ny sipako tena eviteko le mifamaly any an-dalana satria amin'izao lasa izy aloha no mitondra anah matetika amin'ny scooter-ny rehefa mivoaka ka raha hifamaly mety hafahafa ihany. Tsy nijery an'iny vehivavy iny aho a! F'inona no tena fiheveranao anah e? Aleo mba mifanaja kely a! Azonao ve izany? Azonao izany? Eo ianao fa maka gazety a! Mbola ho tsaraina e! Sipan'lah koa tsy hoe maninona fa na manja na mahafatifaty tsy maintsy mahita kianina amin'ny tenany foana. Zay no mahatonga anjareo tsy mety afa-po mihitsy rehefa alaina sary. Waouh, tsara be ty ray ty babe. Vas-y montre. Ah non, j'aime pas ma tête, vas-y refais s'il te plaît. Ça fait déjà 10 fois là. Non, vas-y, une dernière s'il te plaît. Là c'est bon. Ah non, j'aime pas, vas-y refais s'il te plaît. Aza malahelo anazy akia. Ao fa vidianako iPhone 12 Pro Max ianao dia alaiko sary foana e. Zany hoe mandray vola avy any Europe amin'ny alalan'ilay application TapTap Send e. Le application téléchargena amin'ny Play. Mangina aloha fa mbola manao placement de produit papa e. Le application téléchargena amin'ny Play Store sy Apple Store e. Sady raha mampiasa an'le code promo PAPASO69 ianao dia mahazo bonus 5 €. Hey, ndao e! Ndao e! Ny bandy zay ohatrany contraire an'izay, na ratsy ara courage foana, ary vao maika ara arakaraka ny maha ratsy azy ny maha courage azy, jereo zao za courage be manao video. Maika moa fa misy an'le teny hoe ny lehilahy tsy mba ratsy. Non. Iny aloha hitako ery koa ny paozin'le zoky namoaka an'iny teny iny. Ratsy namiko i zoky ty nefa zao ny sipa zanany. Ivavahako ianao mademoiselle. Zay fa tratra. Mety manam-bola nefa zary tsotra jujube. Aza kivy chérie fa lehilahy tsy mba ratsy. Waouh! Arahabaina ianao atolotra anao ny coupe ny fahendrena. Seza betsaka e! Eh! Ary farany ireny fahatezerana ireny mety mitarika fisarahana, zay zao mety efa 600 misaraka. Ny ahafantarana couple misaraka, ny sary sy ny story à la une amin'ny Facebook sy Instagram. Lasa tsisy sarina couple tsony. Fa rehefa tonga amin'izany fisarahana izany ny tena manaitra anah ohatran'ny misy bandy miandry an'izay fotsiny ny androm-piainana. Iny andro iny ihany dia efa manoratra anazy. Fahitanay an'ilay zany ohatr'izao. Mba manaova zavatra amin'ny fiainana Ruffin fa tsy ampihodina ordinateur sy téléphone io foana. Andraso aloha neny fa efa hisaraka ireo ah. Tsy maintsy azoko ny sipa lahy. Tsy misy couple tonga lafatra eto an-tany fa rehefa mifankatia ohatran'ny mpifankatia, miray feeling ohatran'ny meilleur ami, dia mifanohana amin'ny tanjona irina zay ny zava-dehibe. Jereo tsara fa rehefa misy zavatra tsara be manjo anao, misy fa vitsy ny olona faly tena faly, fa io olo tianao io no tena tsy mihafahafa fa faly 100%, tsisy fihatsaram-belatsihy. Fa raha tena tsy tsapanao anisan'izany ny olo tianao, hoe tsy mifanosika miakatra fa mifanabady, dia angamba mila fiheverana kely ihany hoe fatahorana ho irery ve ny niarahanao amin'ny olona, hoe na mijaly ary aho dia hiaretako eo fa mba zara ary misy olona tia anah. Tsy mety izany ry havana malala. Hatsarao ny fifandraisanao amin'ny tenanao sy ny fahitanao ny tenanao fa mendrika olona tsara ianao. Azonao ve izany? Aza mijaly fa tsarovy efa 2021 izao dia mbola hijaly ihany ve tena fa tena ve misy rivotra? Fa afaka tsy misaraka koa raha hoe samy vonona hoe hiara-hivoatra sy hiova. Fa manja foana amin'ny fiainana rangahy na celibat na en couple. Teniko farany, ny couple tena manan-danja amin'ny firenena iray satria ny couple iny no mivadika tokantrano avy eo, izany hoe foyer. Raha tsy milamina ny foyer iray dia miteraka olona tsy milamina, ka alohan'ny hirosoana maimaika amin'izany tokantrano izany tsara raha mba mifankafantatra. Sao dia voadaroka any anaty fanambadiana any dia hoe aka za tsy nahalala, tena te ho maimaika eo ako. Ny foyer zany no tena fototra ny firenena dia iny no mampandroso firenena ka na ny firenena ara mila anareo roa ho sambatra fa tsy mifanabaty. Mila fiezahana sy fitiavana dia mivoatra zany tsika. Zay fa misaotra anareo 5000 nimenomenona tao anaty commentaire na pisy inspiraka tamin'ity vidéo ty. Zay dia gardez la pêche. Pourquoi tu fais la tête? Moi aussi je vais déjà garder la pêche avec toi. Gardez la pêche. Ataovy tena izy e. Oh, ohatran'ny hoe nampirafy ahy. Fitiavagna masiaka, maditra tsy afefegna. Je détruis toujours tout.